Eo amin'ny Asan'ny Apostoly, toko fahatelo ambinifolo, ny andininy faha 47 no raisintsika amin'izao fotoana izao. Fa izao no nandidian'ny Tompo anay. Efa nanendry anao ho fahazavan'ny jentilisa aho, mba ho famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany ianao. Efa nanendry anao ho fahazavan'ny jentilisa aho. Rahalahy sy anabavy malala, henoy tsara izao. Ny fivavahana izany an, ilaina le mirehatra ato anatin'ny fiangonana, ilaina le mafana fo ato anatin'ny fiangonana, ilaina ny mihira ato anatin'ny fiangonana. Ilaina le mankato am-piangonana isaky ny fotoam-bavaka fa tsy ampy izany. Tsy ampy izany. Raha izany ihany dia tsy ampy. Fa ny ahafantarana anao hoe tena mpivavaka dia tsy ianao ato am-piangonana fa ianao any amin'ny jentilisa. Ianao aiza hoe? Ianao any amin'ny jentilisa. Tsy ianao ato am-piangonana no hamantarana hoe mpivavaka ianao. Satria maro ny olona tonga ato am-piangonana, tsy izy rehetra tonga ato no tena hoe vonona hanompo an'Andriamanitra marina, fa misy tonga satria te ho salama, misy tonga satria te ho afa-trosa, misy tonga satria te hahazo vady, misy tonga satria te hahazo zanaka. Misy tonga satria te hahazo asa. Misy tonga satria nisy zavatra nanjo azy. Raha izany ihany ny hatongavanao ato am-piangonana, dia mbola maizina ianao rehefa any amin'ny jentilisa. Fa nitady vahaolana fotsiny dia ianao tany am-piangonana. Fa ianao mbola mitovy amin'ny jentilisa. Manomboka androany rahalahy sy anabavy malala, zao no tadidio, eny amin'ny jentilisa eny, eny amin'ny fiarahamonina eny, dia notendren'Andriamanitra ho fahazavana ianao. Tsy mitovy aminy izany ianao. Matoa natao fahazavana, fahazavan'ny jentilisa ianao, dia midika izay fa maizina ny jentilisa. Ny jentilisa manana ny toetrany, fa ianao manana ny toetranao. Ny jentilisa manana ny fomba fiainany. Fa ianao manana ny fomba fiainanao. Tsy mitovy intsony ianareo. Aleloia! Zava-dehibe ilay ianao mirehitra ato anatin'ny fiangonana. Zava-dehibe ilay ianao mafana fo ato anaty fiangonana. Zava-dehibe ilay manao asan'Andriamanitra ato anaty fiangonana. Mety mpanao délivrance any amin'ny sampana maro samihafa, mihira, sy ny sisa Fa eny amin'ny jentilisa eny, natao fahazavana ianao. Aleloia! Natao ho inona hoe azafady? Natao fahazavana. Omaly nosokafan'i Jesosy mazava be ny saiko. Fa tsy tao am-piangonana ny tena nahitana an'i Jesosy ho mpivavaka, fa eny amin'ny arabe. Eny amin'ny fiarahamonina, eny amin'ny fiainana andavanandro, eny amin'ny fiainana andavanandro. Dikan'izany misy zavatra mila ovaina zany, misy zavatra mila ovaina ao. Manahoana ianao eny amin'ny jentilisa? Mitovy ve nareo sa tsy mitovy? Mitovy ve ny fiteninareo sa tsy mitovy? Ny jentilisa miteny ratsy, ianao koa mbola miteny ratsy. Ny jentilisa manompa, ianao koa mbola manompo. Ny jentilisa masiaka, ianao koa mbola masiaka. Ny jentilisa mimenomenona amin'izao fiainana izao, ianao koa mbola mimenomenona. Ny jentilisa manana lolompo, ianao koa mbola manana lolompo. Ny jentilisa mbola miady amin'ny namany, ianao koa mbola miady amin'ny namanao. Ny jentilisa misara-bady elany ny vadiny, ianao koa mbola elanao koa ny vadinao. Ny jentilisa mikasi-tanana ny vadiny, ianao koa mbola mamelaka tamaina ny vadinao. Ny jentilisa Mamaly faty! Ianao koa mbola mamaly faty. Ny jentilisa miady amin'ny rafozany. Ianao koa mbola miady amin'ny rafozanao. Ny jentilisa mifamaly amin'ny ranotrany. Ny adinao sy ranotranao tsy mety tapitra hatramin'ny androany. Ny jentilisa mifandranitra amin'ny mpifanolo-bodirindrina aminy. Ianao koa mbola manao an'izany. Fanontaniana mipetraka dia izao, manazava azy ve ianao amin'izany? Mazava ve ny jentilisa amin'izany? Hiteny izy hoe tsy mitovy ihany ve tsika izao? Tsy ilay zavatra iainana ihany ve no mbola iainanao amin'izao hozy izy? Manomboka izao rahalahy sy anabavy malala dia natao hanazava an'izy ireo ianao. Ny hatongavantsika eto tsy hoe mba hanam-bola fotsiny. Ny hatongavantsika eto tsy hoe mba hahazo tomobile fotsiny. Ny hatongavantsika eto tsy hoe mba hahazo trano fotsiny. Fa ny hahatongavantsika eto handray an'ilay fahazavana dia ny tenin'Andriamanitra izany. Ary izay fahazavana azontsika eto no entintsika manazava ny jentilisa. Ataovy aleloia rahalahy sy anabavy malala. Midika izany fa rehefa tonga ato amin'i Jesosy ianao, ilay mazava, dia manomboka eo ianao fahazavana. Mazava ny toetranao. Mazava ny masonao rehefa mijery olona. Mazava ny sainao rehefa mandinika olona. Ny jentilisa mifosa olona. Io koa ianao fa mbola mifosa olona. Miasa saina amin'ny kibon'ny olona ny jentilisa. Bevoka izy iny sa tsy bevoka? Bevoka marina moa izy iny sa tsy bevoka? Bevoka izy iny. Fa iza niaraka tamin'izy iny? Iza ny papan'ny zanak'izy iny? Ny jentilisa. Io koa ianao fa mbola ao anatin'izany. Nanala zaza ny jentilisa. Iny koa ianao fa nanao. Niady lehilahy ny jentilisa. Vehivavy miady lehilahy. Iny koa fa nisy rahavavy niady lehilahy. Rahavavy ao amin'ny Tompo miady lehilahy. Rahavavy ao amin'ny Tompo miady lehilahy. Hoy ny jentilisa hoe atao samy tsy manana iny. Ataoko samy tsy manana iny. Dia iny koa ianao fa mbola roboka amin'izany. Ny jentilisa mifankahita androany dia mifanambady androany. Iny koa ianao fa nahita olona anankiray androany dia efa nifanambady androany dia androany ohatry ny akoho. Satria ny akoho tsy mila mankany amin'ny rafozany. Ny akoho tsy manontany hoe aiza nareo mipetraka, izy mamanao izy i papanao. Fa vao hitany tonga dia izy. Enao rahavavy ao amin'ny Tompo, tsy matanty mena miraviravy, tsy andalovana, vao mahita tonga dia raikitra. Tiako ny milaza aminao androany fa vehivavy spécial enao. Fahazavan'ny jentilisa enao ranabavy. Aza simbaina ny valeur anao. Ny lehilahy jentilisa tsy andalovam-behivavy. Misy areti-maso tsy maintsy manara-maso rehefa mahita. Tsy maintsy manara-maso rehefa mahita. Ary ny maso mijery mitondra mody. Ianao efa ao amin'ny Tompo, mbola ino koa ianao fa manao mitovy ihany ianareo. Rahalahy sy anabavy malala, androany Dia raiso ny toeranao fa fahazavan'ny jentilisa ianao. Noho ianao dia fantatry ny olona fa misy Jesosy. Aleloia! Nandeha nitaky trosa ny jentilisa tamin'ny dimy maraina. Trosa no nandondona ny varavaran'ny olona vao maraina hoe aiza ny volako. Toriko ianao. Tsisy rarahiko anao. Zany no nataony vao nifoha maraina izy. Enao koa ve mbola mahavita an'izany? Fa ny mazava tsy manao an'izany. Alaina miresaka amin'i Jesosy. Jesosy ô, vangio iny olona iny hanome ny volako. Za tsy mahavita miady aminy. Za tsy mahavita mitory azy any amin'ny tribunaly any. Za tsy mahavita andeha andeha hivezivezy any amin'ny polisy any. Miditra any anaty fifadikanina any izy. Mitana an'izay tenin'Andriamanitra fantany izy. Aoriana kelin'izay dia vangin'ny Fanahy Masina ilay olona hanome ny volany. Hafa ny jentilisa rahalahy. Ny jentilisa mahidy amin'ny fiarahamonina misy azy. Enao koa mbola mahidy amin'ny fiarahamonina misy anao. Ampy izay ny nandehanantsika tamin'ny fanaon'ny jentilisa. Fa natao fahazavana ianao rahalahy sy anabavy malala. Na mbola tsy manana n'ininona aza ianao, fa misy fahazavana tsy ananan'ny jentilisa anananao. Aleloia! Zao ny anombohantsika azy zao. Henoy tsara. Henoy tsara fa ohatr'izao ny anombohantsika azy. Ny tsikitsiky tsy ananan'ny jentilisa. Avereno miaraka amiko. Avereno tsara. Teneno ny eo anilanao ny tsikitsiky tsy ananan'ny jentilisa. Teneno izay mbola tsy nitenenanao ny tsikitsiky tsy ananan'ny jentilisa. Hitanao fa tsy zavatra sarotra ilay izy. Mbola tsy miresaka quatre quatre V huit aho zao. Tsy miresaka trano cinq étage na quatre étage aho zao. Fa misy zavatra tsotra kely anie tsy ananan'ny jentilisa e. Kanefa ananantsika betsaka. Ho ento ny tsikitsikinao rehefa mivoaka eto ianao. Hitsikio daholo ny manodidina anao any an-trano any, any amin'ny fiarahamonina any manomboka eto. Haleloia. Hitsikio vao mifoha maraina ianao dia hitsikio ny manodidina anao ao. Arabao. Salama e. Manao inona nareo ao? Salama e. Vaovao e. Ny tsikitsiky tsy ananan'ny jentilisa. Avonavona dia ananan'ny maro. Fa io tsikitsikinao io efa fahazavana io. Ataovy aleloia rahalahy sy anabavy malala. Tsikitsiky tsy ananan'ny jentilisa. Endrika miramirana tsy ananan'ny jentilisa. Io dia ananako ary zay rehefa mahita anao aho dia iny no omeko voalohany satria manankarena ny amin'iny aho. Tsy ananan'ny jentilisa iny fa ananako maro. Za mahazo fahamatsiana ara-tsikitsiky avy amin'Andriamanitra satria Andriamanitra tia ahy isaky ny mahita ahy. Iny Isidore-ko e! Ananako ilay izy omeny raiko ahy. Rehefa mahita anao aho dia mba mitsiky ihany koa. Iny ny rahalahiko e! Iny ny anabaviko e! Haleloia! Lazao ny namanao zarao tsikitsiky ny fiarahamonina manomboka androany. Misy olona maro any tsy mba mahazo tsiky avy amin'ny namany, tsy mba mahazo tsiky avy amin'ny manodidina azy, tsy tsy mba mahazo tsikitsiky avy amin'ny fiarahamonina, fa ianao natao hanazava azy ianao. Aleloia! Ny endrika miramirana tsy ananan'ny jentilisa. Ny jentilisa rehefa mijery olona dia mivandravandra ny masony. Misy fotoana aza ianao gaga. Ianao nandeha nandeha teny amin'ny arabe, nandeha tahaka ny olona rehetra, fa nisy olona nijery anao amina fijery matanjaka be. Fijery ohatry ny somary hafahafa be. Dia notohizanao aloha ny lalanao fa sady nitodika kely ihany ianao mbola nijery an'ilay maso. Dia notohizanao ny lalanao, niverina nitodika ianao jerena an'ilay maso mbola pause any aminao. Ohatran'ny kasety natao pause. Taitra ianao, ha? Fa misy inona izany ny mason'ny jentilisa? Fa ny masonao manomboka eto dia fahazavana rehefa mijery olona ianao. Mazava mijery olona izany. Aleloia! Tsy ao amin'ny haizina intsony ianao fa ao amin'ny mazava. Teneno ny namanao, hafa mihitsy ianao rehefa mijery olona manomboka androany. I Jentilisa rehefa mijery olona, maso mialona, maso mangarika, maso mandinika hoe inona ny ananan'ity olona ity dia inona ny tsy ananany. Maso mamantatra vidin-javatra. Ohatrinona ny vidin'ny kiraron-drava iny madama iny? Ohatrinona volamenan'ny madama iny? Ohatrinona poketran'ny madama iny? Ohatrinona t-shirt an'iny le bandy iny? Maso vonona hanindry ny namany. Fa ianao manomboka eto hafa mihitsy rahalahy sy anabavy malala. Te hilaza aminao aho fa misy zavatra be dia be tsy mampatsiro ny fiainan'ny jentilisa fa misy zavatra maro be mampiavaka ny zanak'Andriamanitra. Inona ny hanombohanao azy? Inona ny hanombohanao azy? Inona tsara ny hanombohanao azy? Hozy ilay rangahy tany Fenerive-Est. Rehefa nitondra fiangonana tany izahay mivady. Dia noraisin'izy ireo a ho mpanompon'Andriamanitra mpitaizan'izy ireo izahay. Dia nanolotra fanomezana ho anay mivady izy ireo. Dia izao no tenenin'ilay rangahy, Tsy dia manana zavatra maro omena anareo izahay, hozy izy. Sady mitsikitsiky izy. Fa izao hozy, ataoko amin'ny teny Fenerive-Est, Hafalian'ny tsy managna pasitera, ny nify atapy. Hafalian'ny tsy managna pasitera. Ny nify atapy. Tsy manana ninininona ozy izy fa ny nifiny ny atapiny. Iny amin'izay. Alléluia. Tsy ananan'izao tontolo izao io tompoko. Mazava sa tsy mazava izany? Zay ny anombohanao azy. Fa izao tontolo izao sorena amin'izao fotoana izao. Mijery vaovao ny jentilisa dia sorena. Mijery matso any Analakely ny jentilisa dia sorena. Aiza zao zay elanelana un mètre amin'izao? Namoaka fiara vita malagasy ny filoham-pirenena dia efa sorena koa ny jentilisa. Tsy laharam-pahamehana io. Nisy cas positif iray eto Mahajanga. Tabataba ny jentilisa. Gaboraraka ny fitondrana. Tapaka ny jiro. Raha nanana basy daholo ny isan-tokantrano dia efa nipoaka i Jirama. Facture amin'io tsy mihena, facture amin'io tsy mihena. Zany ny jentilisa. Fa ianao hafa mihitsy manomboka izao. Olona mahavoafehy ny fihetseham-ponao ianao manomboka izao. Aleloia! Nisy fijoroana vavolombelon'ny ray aman-dreny anankiray izay. Hozy izy. Sendra tratra harivariva andeha hody aho izy. Dia nisy olona anankiray hozy nihaona tamiko. Dia za hozy tsy manino tsy maninona azy izao. Tonga dia nivangony fotsiny. Pa! Tsy misy hoe manahoana e, tsy misy hoe salama, tsisy n'inona fa tonga dia pa! Tsisy n'inona, zay fotsiny. Dia izaho ozy nihomehy, toran'ny e! Ary tonga tany an-trano aho mbola toran'ny e! Hoe mampihomehy ilay olona iny. Teneno ny namanao vitanao ve izany? Ataovy aleloia! Anontanio tsara ihany, vitanao ve izany hoe? Tsy nahatezitra ilay izy fa nampihomehy. Toy izany nanontany azy, mamorongony ve ilay olona? Ah dia tsy fantatro izy izy fa dia efa nihomehy fotsiny aho. Vao vetivety tatsy amin'ny fiangonantsika tao tany Masaja tao, misy olona roahana demonia. Tonga dia mandrora amin'ny tarehy. Dia hozy ilay mpiandry namafa fotsiny sady mbola manohy miala amin'ny anaran'i Jesosy. Hitako efa mazava ireto mpiandry ireto, efa tsy jentilisa intsony ireto izany. Ataovy aleloia! Fa raha jentilisa no nanaovanao an'izany, ah na devoly aloha za tsy mi-compte anao, pa! Tsovy, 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 tsovy. Misy fandeferana tokony hanananao. Zay no maha-mazava anao rahalahy, zay no mampazava anao ranabavy ah, fandeferana. Aleloia! Inona ny voalohany teo? Inona zao faharoa zao? Aleloia! Hamorona fiarahamonina vaovao isika. Hanangana fiarahamonina vaovao isika. Izao ny jentilisa tsy mahavita an'izany. Izy izy ny milahatra rano any amin'ny pompe jeton ataovy ambony ny tanany. Ampidino. Eny am-pilaharana rano eny. Ny jentilisa misongona. Zaho tonga talohanao teo. Tsy hitanao bidon ko. Fa zaho izy nisy toerana nalehako fotsiny dia heverina. Raikitra amin'izay ny fimonomononana. Raikitra amin'izay lasa lava be le resaka. Fa ny mazava tsy olana aminy, alefaso aloha ary ny anao. Alefaso aloha ary ny anao. Teneno ny namanao hoe menara mandefitra ianao manomboka androany. Aleloia. Menara mandefitra ianao manomboka androany. Atombohy amin'ny tsikitsiky ny fahazavana. Tohizo any amin'ny fandeferana. Fa raha tsy manana fandeferana ianao dia haratra io fonao io. Ho anay mpampiasa arabe, tonatona fiara eny amin'ny arabe eny, eny no tena ilana ny fandeferana. Indrindra fa ry zalahy amin'itony bajaj itony. Dia mitsotra aminao aho fa misy fanahina bajaj eto Mahajanga eto. Fanahina bajaj. Efa lalana efa andehanana. Tonga dia mandeha tampoka eo alohanao eo izy. Na mijanona tampoka eo alohanao izy, na mivily tampoka eo alohanao izy. Sendra hivoaka ny arabe ianao, misy arabe mahitsy dia ianao hivoaka an'ilay arabe. Tsy avelany mihitsy ianao hivoaka. Na dia efa malalaka kely aza ny lalanao ka tsy mbola tafiditra tsara ny lohany, mbola alefany foana. Spirit of Bajaj. Mila fandeferana. Indrindra fa ianao mivavaka io, enjehan'ny olona ianao io. Tenenin'ny olona ratsy ianao io. Esoesoin'ny olona ianao io. Lazainy fa misy tsambo kely aza ianao io. Tsy maninona izany. Tsy mampiova ny valeur anao izany. Hoy aho hoe tsy mampiova ny valeur anao izany. Eo no ilanao fandeferana. Nisy mpitory filazantsara tany Fenoarivo Atsinanana. Ireny nizara boky ireny. Rehefa nandeha izy mirahavavy mizara boky sady mitory teny dia nisy nanany ihany. Aleloia! Dia nitodika aloha izy mirahavavy. Tohizany ihany aloha ny lalany. Dia mbola nanohy ny fananihaniany ireo. Aleloia! Dia nijanona kely aloha izy mirahavavy. Kenao rehefa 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 hitany hoe mal- mal- marary fo amin'ny zavatra ataony dia tohizany. Mbola naveriny Haleloia! Dia nijanona amin'izay izy mirahavavy. Zay na dia mivavaka aza atao an'io. Sady miaraka amin'ilay boky eny an-tanany misoratra hoe Tilikambon'i Jehovah, Tilikambo Fiambenana. Zay na dia mivavaka aza atao an'io. Raha miady ireo, raha ohatra ka miady eo ireo, na dia ilay nanany ihany aza ny diso, Raha mivory amin'izay ny olona hijery, iza no omen'olona tsiny? Iza le nomen'olona tsiny? Satria tsotra ny antony, olona efa tsy mitovy ireo. Le mazava lasa maizina tampoka indray. Rahalahy sy anabavy malala, Enao mila manana fandeferana ianao. Mila manana fandeferana ianao. Hoy aho hoe mila manana fandeferana ianao. Fa ny fandeferana dia misy valiny lehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Saingy tsy eo no eo fa maharitraritra kely. Aleloia! Fahazavana amin'ny jentilisa. Ny jentilisa isan'andro dia miady izy mivady ao. Maneno hatramin'ny rindrina, po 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 po. Misy manipy entana tokotany. Entana maromaro ny atsipy an-tokotany. Ramose manipy akanjon'ny madamany an-tokotany. Ndana mandeha. Hoento ireto entanao ireto. Madama koa mamaly hoe tsisy rarahiko anao koa. Izany. Jentilisa. Ny ankizy amin'izay mitomany mama, papa aza miady nareo. Jentilisa izany. Fa ny mazava, ny mazava, ny mazava. Raha sendra misy tsy fanarahana izy mivady, tsisy maheno. Tsisy maheno. Raha misy zavatra ifanazavana, tsisy maheno. Raha sendra miakatra ambonimbony ny feo, ataovy moramora. Fa tsika anie olona mivavaka e. Ambanimbany fa isika olona mivavaka. Rehefa avy nifamaly, mbola mahavita mandohalika, mifona ao Jesosy fa za anie tsy tanteraka. Dia milamina eo ihany ilay izy rehefa avy eo. Fa ny jentilisa tantaraina any ambadika. Nifamaly be le zay teo e! Sady za tsy matahotra n'inona ny lehilahy aza izy tsy rarahiko. Iza iny? Za na tatsy tsy omeny vola, zaho mahita vola, za matanjaka be karaha ty tsy ampila mpifilainy. Iza iny? Anontanio ny namanao sao mbola jentilisa ianao io. Ny lehilahy jentilisa rehefa mifamaly amin'ny vadiny dia izao no teneniny, Angovoko mamelona anao. Angovoko mamelona anao. Zaho manokatra vavanao. Vao misakafo ianao. Fa ny mazava tsy mahavita teny marary ohatr'izany. Ny zavatra ataonao fahatelo, aza manao teny manambany, aza manao teny mandratra. Efa mazava ianao. Alléluia!